hatsarana sy ny haratsiana. Dradradradraina amin'ny fahalalana sy ny fahafahana nefa indrisy ka tonga nofinofy sisa ny faniriana ka zary ho safidy ny lalana hodiavina sy handehanana. Lalana an'iza no arahana? Ny an'ny olombelona ho an'ny fihavanana sa ny azy Andriamanitra azahoana ny fiadanana? Afahana, ihoarana, andefa lavitra ny eritreritra ho an'ny fivoarana ka na ny fomba fiaina aza lasa fianarana fa masiaka dia masiaka ny manodidina amin'ny endrika ivelany, hentitra ihany amin'ny hafa nefa tsy te hanala ny devoly anatin'ny tenany. Mason'ireo tsy manan-tsiny ary voatery nakipy, dify lavitra fa ny tany mpanameloka tsy te hahita intsony ny endri-pankahalana tsy hita veloka fa trangam-pitiavana raha efa tsara fiatomboka izay ho tonga fahasoavana goavana hanokatra ny lalan'ny fahasambarana ho an'ity tany voaozona miandry fisehoana fa any ankoatra ny maro na ny inoana marina fa any ho any misy fiainana hafa, hafa noho ny hafa. Fahanginana, itadiavana ny marina fa ny fahendrena farantampony ho fantarina. Fahanginana, itadiavana ny marina fa ny fahendrena farantampony ho fantarina. Manamafy ny heloka ny atombohana amin'ny fandavana ny fitahiana nahatonga ny zanak'olombelona ho voaroaka tao amin'ny Edena fahalavorariana, ny endrika habibiana, haratsiana, izay mbola voizin'ny olombelona amin'izao variana amin'ny famosaviana ka lasa fahazarana pli vava sisa ny teny hoe tiana fa ny tany feno fitaka sy karazana hadalana miparitaka ka tany tokoa raven'ny tany sa efa eto ny afobe sa ve ny eto fandalovana ihany ka hoe fakana mamy mandika ny didy ny tanjona sy rehareha ka amin'izay ny mpanao marina indray no enjehana lazaina vendrana iomehezana ka dia masahio mihomehy ary amin'ny andro ikopahan-tanana ny velona fa raha mandefitra hatrany ny marina mandefitra manan-drariny manoloana ny fahaverezana sy ny tariny sy ny sisa ambiny tsy milaza ho faharesena fa endri-pahendrena tonga rena miraisin'ny fanahy miiba ho fahalemena ka ny safidy moa tsy fanerena fa ny an'ny marina any ankoatra ihany amiko ny marina azo ekena ka angariako ny fitsaran'olombelona miorina amin'ny fitiavan-tena. Fahanginana, itadiavana ny marina fa ny fahendrena farantampony ho fantarina. Fahanginana, itadiavana ny marina fa ny fahendrena farantampony ho fantarina. Ho fantarina tokoa fa ny marina miasa ho an'ny fanatontosana ameno ny habangana ny eo ny hatsarana amin'ny tontolon'ny ara-tsapa fa ny ivelan'ny maso mahita ny fahalalana fa na miseho mazana aza ny vatana levona ihany amin'ny ora farany ka raha tsy ho ampy ny fandriampahalemana sy ny fitiavana fa hoe tsy maintsy miady dia mety hiva ho an'ny marina tonga ny fiainana any ankoatra hilamina fandalinana azy no sotoavina fa raha aizina ny hovoahana andetika azy dia aleo ny afobe no ho avy hiala eto izy ka hanorim-ponenana ivelan'ny tany dia any izany paradisa ka tsy atao ho tahotra ny fanisana ny andro sisa fa ny fahafatesana ny tetezana mampiampita antsika ho any amin'ny fiainan-tsita eternal fiainana miala amin'ny fahaverezana nefa eto samy tsisy te hanipy tongotra mialohan'ny hafa ho any anaty tevana ka mijanona ho fanontaniana saro-baliana ny misteriny. Fahanginana, itadiavana ny marina.